Vitanao io. Faly miarahaba anao indray ny tenako ato anatin'ny fandaharana ny Antanirano, Joana Razanakoto miaraka aminao. Tsy fantako izay zavatra iainanao, mety efa kivy, mety efa mitady abandonner, efa mety hoe ah tsisy solution intsony. Fa hozy ny tenin'Andriamanitra hoe izay tsy hain'olona dia hain'Andriamanitra atao. Mety efa nitady olona tany ianao, efa ny herinao rehetra efa natotonao tao daholo dia hozy izy ianao hoe han. Efa nivavaka efa nankiniko tamin'Andriamanitra, efa efa miandry an'io valiny aho fa nefany ohatran'ny ela be ohatran'ny hoe tsy haiko izany hoe ahoana ihany ary ny tohiny fa vitanao io. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mifalia amin'ny fanantenana, mahareta amin'ny fahoriana, miareta amin'ny fivavahana hozy izy, mifalia amin'ilay fanantenanao hoe aa tsy maintsy vitako rangahy ty a, aa tsy maintsy tratrako rangahy io tanjona io a, za nge efa mivavaka e, miareta amin'ilay fahoriana, ilay fahoriana ilay miandry an'ilay izy, hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe marary hozy izy ilay rehefa mandritra ny 9 volana efa akaiky ho teraka iny, fa avy eo hozy izy faly ilay reny rehefa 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 teraka izy, dia ho faly ianao rehefa rehefa ho tonga aminao ilay zavatra angatahanao, ho faly ianao rehefa ho tanteraka eo aminao ilay zavatra niaretanao, fa mahareta, mahareta amin'ilay fahoriana, mety zavatra mandalo, mety tena misy pression be, mety ny manodidina efa vao mainka mi-accabler anao, mety efa hozy izy hoe aa ok izay e, efa impiry nareo tany mbola tsy mivaly ihany ilay examen, efa impiry nareo tany, efa vola ohatrinona ny lany, ok izay fa tsy aleo hoe mitady lalana hafa e, fa rehefa hozy izy ianao hoe aa efa aty ilay lalana nametrahan'Andriamanitra anah, efa aty dia ty hirosoka hatramin'ny farany, Dia Andriamanitra ve dia hamela anao? Tsy manary any amin'ny antsasa-dalana Andriamanitra. Raha Izy Andriamanitra ary tsy hanary any amin'ny antsasa-dalana, dia maninona ianao ny abandonner? Tsy mbola fotoanan'izany izao, ary tsy ho fotoanan'izany mihitsy izao, fa vitanao io. Vitanao ny hihoatra an'io, vitanao ny hahazo an'ilay zavatra irinao efa nivavahanao, nandolianao, efa mety efa efa aman-taonany, mety hoe tsy amam-bolana, mety hoe tsy andro, fa efa aman-taonany, fa tsy maintsy misy vokany foana, misy vokany fiaretanao amin'Andriamanitra, tsy misy zavatra ataonao ao amin'Andriamanitra, miaraka amin'Andriamanitra, asain'Andriamanitra ataonao ka hoe tsy hisy vokany sy hisy tombony ho anao, fa ny zavatra rehetra hozy izy dia miara-miasa hahasoa an'izay tia an'Andriamanitra, mino aho fa tia an'Andriamanitra ianao, matoa ianao mbola niaritra, matoa ianao mbola nahavita nahavita an'izay dingana rehetra izay, fa izao dia vitanao io, vitanao io. Vitanao io. Tsy natao tsy natao hi-accabler anao ny tenin'Andriamanitra fa natao hampitsangana anao, natao hahatonga anao hanana fanantenana, hanana fifaliana, hahatonga anao hahatoky an'Azy bebe kokoa. Dia ataovy hoe tombony ho anao indray izao zavatra mitranga aminao izao hoe tsy maninona fa vao mainka hiaretanao, vao mainka hahitanao tsirony, vao mainka hisy zavatra hotantarainao rehefa ao aoriana ao. Dia mino aho fa afaka nahery indray ianao tamin'iny fandaharana iny, mino aho fa misy zavatra afaka azonao, vitanao io, tsy misy zavatra tsy hainy, ny zavatra rehetra dia hain'ny mino atao. Mankasitraka indrindra nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany a, mirary soa anao, amin'ny herin'ny anio toy izao indray.